Yeah. Salama tompoko, manasa anao anaraka ny Ty Vaovao, Ty Vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Salama tompoko. Assalamu alaikum moy ny fitenenana arabo zay midika hoe ho aminao ny fandriampahalemana. Ny vaovao de ibahana hatrany ny francophonie satria ny herinandro ray manontolo ny rakofan'io. Any amin'ny Facebook any misy hira mandehandeha, fa maninona ny tô lasana tonga resabe? Hirahira ny francophonie le izy ry se nanalan'ny olona fa tô hoe mampime. Maria any etona aloha fa tsy izay hira zay no hira fanevan'ny francophonie, fa ny tena izy de nataon'ny tarika Miray. Fa sa hoe taiza no nivoahan'ity hira ray ty? Asa ianao rehefa nahita aloha, fa raha nitsikera na azo an'le hira ao amin'ny Facebook no jerena, de hoe tsisy mahay mihira tsony nga eto amin'ny firenena no olo loatra ireny no manao an'le sera? Raha ohatra ianao manam-pianakaviana na mananamana tia mihira nefa mpiriritra mihitsy mamalana, de tsory aminy marina fa aza mialangalana hoe tsy izy mihitsy ianao, fa mba jereo zay manavanana. Raha teny amin'ny village kosa aloha ianao nahita fa nisy tena favy na nitetina tany epita fa ny député tokony mba hanao lalàna ray anasazina zay manimba ny fahasalaman'ny sofinay. Tena tsy zakantsika ho ale repoblika zay nomena fahefana de tô lasa mivika, indrindraindrindra raha hoe demokratika. Ampitahorindry lerony ela vao mitady hitatasika. Misy manao brouillage hatramin'ny onjam-peo, radio Antsiva zao vao tratra teo. Manao didiny be vola, manao didiny be sandry, manomboka mitroatra zao fa lalabe mandry. Tsy matoky tsony an'ireo manam-pahefana, tsy matoky tsony an'ireo mpanao lalàna. Very tany, very trano, tsisy azony anteherana, ka zay tratrany mangalatra eo de dorany velona. Voasazin'ny lalàna hoe ny fitsaram-bahoaka, nefa tsy voatana rehefa feno ny kapoaka. Tsy matoky tsony an'ireo olom-boafidy satria ny ankamaroan'ireo de olona voavidy. Kolikoly avo lenta, fanaparam-pahefana, fianakaviana akamakama tô anazy ny tanàna. Tsy matoky tsony an'ireo mpanao politiky, mbola nampitamby anay nareo en 2018. Avelantsika eo aloha iny fa ny resaka tsy voaka amin'ny francophonie, fa izany zao ny maresaka. Tonga voalohany taty moa ny mpanjakan'ny Maroka tamin'ny sabotsy sady narahana olona betsaka. 500 ny entiny daholo ny zanak'Ampelezany, ary tsy nangatak'andro tamin'ny fitetezana fa ny alahady izy dia nandalo teny Analakely. Nanahoana ny dia ary mba naninona teny? Mpizahatany ngambo ty hoy ny vahoaka, aiza moa ny afantarany an'izay mpanjakan'ny Maroka? Fa ny anton-dia dia hoe anaporofoana fa olon'ny vahoaka izy ary tsy manava-pinoana. Gaga ihany ny olona nahita ze tranza hoe hanao décodage zoky sa hanao essence, hijery mpanao maziny sa tratran'le hoe bonjour monsieur, donnez monnaie, manger bébé. Taorianan'izay dia nankany Antsirabe, nisy antony lehibe tokoa ilay dinale satria ny dadabeany tamin'izany andro izany dia tany Antsirabe no nalefan'ny France sesitany. Fivahinianana masina atsiaro hitamberina ny trano nisy ny dadabeany, Hôtel des Thermes de Mohamed V, izay nitondra ilay firenena niala tamin'ny la Frantsa ary nahazo fahaleovantena. Ankoatr'izay dia mba hanamafy ny fiara-miasa tsara misy eo amin'i Maroc sy Madagasikara dia misy ny fanamboarana hopitaly ao Antsirabe natao ho an'ny reny sy ny zaza sy ivon-toerana fampiofanana arak'asa mifikitra amin'Antsirabe ny fianakavian'ny mpanjaka. Efa niresaka mpanjaka ihany, asa raha fantatrao fa efa manana ray Madame Gasikara zao. Olon-dehibe nareo, tsy hita ho terena moa mahazo mino malalaka ny olona eto amin'ny firenena, samy manana ny milay, samy manana ny nofany, fa kosa indraindray ohatry ny be tsy andraofana. Fantatrao ve izy apostoly tsaratsara? Zava-misy zany ka avelao aho hitantara. Izy hono no izy e, izy hono Messi, izy le zanaky ny tena henjana. Mais non! Messi! Avy any Miandrivazo izy, dahalo niova fo, no tsy vitan'izay fa efa maty indroa. Fa nandratana azy ho Messi hono sisa nandrasana, samy dahalo izy sy ny rainy raha tsiahivina lasa. Amin'ny ankapobeny ho an'ny mpino kristianina aloha dia mino izy ireo fa ny Tompo dia hiverina tokoa. Ka sao tsy arakareo ka ho ampitaiko le feo f'efa tonga eo ne le olona zay nandrasanareo. Tsaratsara no anarany fa gagana ilaharana, izy hono no Messi ary lanjaina mintsy ranamana, Monsieur le Messi, ary rahoviana ny fitsarana sady tsy hitanay ny nidinanao avy any an-danitra any? Sao de mba tsy enao ary io sa ve zay no tsy maharaka? Hoe efa tonga kay le mpamonjy mpanafaka, mba mila fagagana e, mba anaovy miracle reo député atsika anie ka mila 4 4. Le 4Gen, c'est le premier smartphone 4G by Telma. L'unique réseau 4G de Madagascar. Avec son écran 5 pouces, capture tes moments forts en photo 8 mégapixels et en vidéo HD. Tes selfies seront sublimés avec ses 2 mégapixels et encore plus fun avec la reconnaissance faciale. Sois 4G avec le nouveau smartphone 4G by Telma à seulement 214 000 ariary. Telma, numéro 1 des smartphones. Développez votre capital humain avec Interformation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Mbakiny efa mahantra, mbola misy samaka ihany le kasiko efa zara raha misy anaty vilany. Nahazo fanampiana avy any Maroka isika, fa hoe nahodiny Mohamed Amara hony de tsy ambasaderany Maroka i Mohamed Amara, sady nandritra ny fahatongavan'ny mpanjakany no niseho ny tantara, ka tao arina kelin'izay de fahita ny solony ambasadera vaovao Mohamed Benzilany. Mono député ary tena mila ifamono, nandresy tamin'ny 142 36 ony ireo solombava manaiky ny vidianany ireo fiara lafo be tsy matahodala. Amin'ny heriny iny resahana, fa ty tranga iray niseho tetsy Analakely tetsy moa izay, nisy olona lasy vavy vitsivitsy maromaro no tarihany Wake Up Madagasikara. Tonga ry zareo, ny akanjo mainty avokoa, nisy mpandalo nijery, nisy nandray anjara koa, nandry tamin'ny tany fampitana hafatra vaovao ny sady samy niazona soratra mivaky toy izao: "Za le tsy manaky alofana, za le tsy anasa, za anisan'le gasany tsy matao ny dalo latasy, za le tsy mahay mamaky teny, za le kere ny vahiny voakarakara moa zay tsisy mijery." Ny tanjondry zareo tamin'ity hetsiky ty de anairanareo olona ambony eo amin'ny francophonie izy nandaniana vola be tamin'ny fikarakarana, nefa ono ny vahoaka miaina anaty fahantrana, ka le fiatsarambela tsy mihitsy ho ny torindry zareo hoe afenina ny marina rehefa tongonareo ry vahiny, namboarina dolo ny zava-drehetra, fa rehefa lasinareo de iverina voretra. De toizako amin'ny andiny le mampitokaiky anao fatratra le fikafika no everiny ho tonga lafatra. Amboarony endreo vonjo maika so misy afatatra raha nety ary mety voasary ny tafy zay nisy tatatra nafenina ny tsikoko, de ny tena nahatsikaiky reo katramisany raofina ohatry ny fako nataony takoko ntapenana ny klodoka ndao ifanambitsomeko ray volana eo fotsiny de miverina feno koka. De tonga ary ny mailaka hoe tsy miasa ono mpiasa, hoe manelingelina de tsy miasa koa ono miposy. Tampoka teo de miasa indray ono ny mpiasa, fa ny sareto sy miposona sitrika tsy azo aseho ty vo tena moaka lela aminasany io indraindraina tsy ny ely iny to tsisy safa mitoaka, de tena moaka, de ny tena menatra miafina amin'ity mpitatana diso miakoaka. De zay aloha ny amin'iny e, de aleo hoaniny andrafanja, de samy mandanjalanja. Ndao ary tohizana amin'ilay zava-manan-danja sy eo ray izay hampiavaka nyity aintsoaintso taranja, de mila hery satria aina no tsaboina. Manasanao anatrika nambatra finoana ny fandraisanao anjara fotsiny de ho anisany tolotra ampiena ny fitsaboana tapitrisany iaraha-malala iny ny amafy ny oma miadana, de niara nitambatra ny rapy sy ny fanoratana, de mila anao na heritsaina na herim-batana. Aintsoaintso gasy, de ino ataontsika navotana amin'ny 4 desambra 2016? Manasanao ho tonga amin'ny 2 ora ny fotoana, de hoeto reo havana sy reo sakaiza ao am-po gasy KPK 0 soaranontsika ny miona. Mpandray anjara: Alkasim Mamsaya, Toplen Masonaliko, Tia Authentique, Architecte Ndoas, Bodael Tak, ary farany Psychopass amin'io ny mpanetana Tolotra Expire, de Diogène Maître Kioskany Kapila. Raha mpitolo-tanana ny fahatongavanao ny teny ilaina, ny tolo-tananao mira fa aina. Nahazo fanomezana avy any Québec ny hopitaly manara-penitra etsy Andotapekana penaka kojakoja maro samihafa ilaina amin'ny fitsaboana natolotry le ministra solotena ny minisitry ny fahasalamana malagasy no tonga nanotrona sy nandray azy. Ka raha misy mame zavatra anseka mbola tsy ampy be de be, de kinga miteny hoe: "Bonjour monsieur, comment vous allez? Donnez l'argent pour manger les bébés, pas monnaie, pas manger, 4 4 député, député pleurer, donnez s'il vous plaît." Alefa so vola m vola be de be ividianana 4 4 ho an'ireo député, de ataovy telo mamora fa tena enjany ty, mila tsona maika le miracle any. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka ny ty vaovao, ty vaovao, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila. Misaotra tompoko.